Tafiditra ndretsika ao amin'ny etapan'nyfaharoa ny fandaharana midimy ny fikaminity sabotsy tia ao anatin'ny tontolo ny fahasalamana indray no resantsika izao ary efa vita ny zavakanto fahasalamana satria fahasalamana voalohan-karena resantsika momba ny opération smile no resantsika eto na ilay hetsika mampitsika no ataontsika zany a miaraka amintsika eto a i docteur Sylvia Rakotoarson zay fantatsika tamin'ny fandaharana tany aloha tany zay tafaverina ao anatin'ilay opération smile. Miarabatsika ilay tokantrano dia miarabatsika eto amin'ny plateau ihany koa dia mitondra namana izy satria tsy rano kiopaka hoe tonga namana vao mavomavo fa dia miaraka amin'ny eto a tsisy zany a fa misy Rakoto Malala. Mirabatsika rehetra eto amin'ny plateau dia mirabatsika rehetra ny tokantrano any. Fanontaniana voalohany mialohan'ny fanontaniana faharoa dia hoe inona tsara ny antsoina hoe opération smile événement izy ity sa hetsika sa inona? Ny opération smile zay midika hoe mila mi smile tsara daholo isika dia ONG na fikambanana tsy miankina ny orina tamin'ny 2020 tany a Virginia Beach any Etats-Unis any. Any ny fohibe anay izany fa misy amina toerana 60 eto an-tany zany. Mitsabo maimaim-poana ny fahasembanana amin'ny tare indrindra fa ny sima molotra ary koa ny misy lavaka amin'ny lanilany. Tsy hetsika izy ity rina fa tena anaran'la fikambanana le opération smile mariana fa tsy smile party izy ity na ohatr'izany fa betsaka manontany fa iza ny organisateur an'la opération smile de tena opération smile ONG mihitsy ny izy ity. Mpilatsaka tsitrapona bénévole miisa mahery ny 5000 eraky izao tontolo izao no mpitsabo amin'izy ity ary araky ny efa nyteneniko teo amina firenena 60 izay no manao an'ilay fandidiana maimaim-poana efa misy eto Madagasikara zany zao efa eto Madagasikara izay nanomboka tamin'ny 2007 izany hoe folo taona tamin'ny 2017 teo izany a ny présence anay eto Madagasikara. Amin'izay anniversaire izay mihitsiny dia misy zavatra spéciale kely ataonay amin'ity taona ity a anao mission goavana izahay a izay atao amin'ny toerana efatra eto Antananarivo any Antsirabe any Antamatavy ary voalohany indrindra koa ny andehananay hiasa any a Majunga miasa amin'ny hôpitaly zany izay amin'izay dia hatramin'izay 10 ans niasanay teto Madagasikara izay zany a dia nisy patient zany hoe marary voatsabo miisa mahery ny 5700 izay efa voatsabo ny opération smile dimanjato sy roa arivo 2500 teto Madagasikara hatramin'izay eto mbola eto ampikaroany izay hoe firy exactement ny eraky Madagasikara marary fa atreto aloha zany mbola misy eo amin'ny 1000 eo mbola misy zany atreto amin'izao fa ino moa zany tena antsoina hoe sime ameko any docteur Sylvia angamba ny fitenenana amin'izay ankizy moa ny tena betsaka matetika ny ankizy no hita satria tsy fahatomombanana any amin'ny mbola mitondra vohoka mihitsy izany ilay reny no mahatonga an'la sima voalohany amin'la premier trimestre ana grossesse moa izany no tena tonga dia mahavoana izy io tsy voatery hoe raha ohatra ka sima ny rainy a na ny reniny a dia sima koa ilay zaza fa mety misy koa nefa izany hoe genetika ny mahatonga an'ilay izy fa mety misy antony ihany koa ny fiainan'ilay reniny a mandritra an'ilay izy mitondra voka na fiainan'ilay rainy a mandritra an'ilay izy mitondra voka mandritra an'ilay tsinitrany mihitsy mitondra voka fa avy eo ny ray koa mitondra voka doktera mihitsy no miteny an'izany disidisy kely iny tsy mahamôtra fa ohatra ny hoe mifoana sigara ny fisotroana toaka na le ray na le reniny a dia misy ihany koa fanafody a mety mahatonga an'azy ny rivotra iainany koa matetika tsika dia ao an-tokantrano a no mandrehitra ny charbon mandrehitra ny kitay tena tsy mety mihitsy ireny fa antony mety mahatonga ny fahasimana sy ny vakilanilany zany hoe raha azoko tsara zany mety hoe tsy misy tamin'ny voalohany fa tratra ny setroka kitay dia lasa sima ve amin'ilay izy mbola voany amboka ay anatiny d'accord ny zaza sima zany tonga dia teraka sima fa tsy hoe dimy taona ty ariana izy vao lasa sima mariako fa tsy mifindra ny fahasimana tsy mifindra azo tsaboana tsara ary amin'ny alalan'ny fandidiana no azo hitsaboana anazy tsy marary tsy marary aloha ny ohatra ny fandidiana rehetrarehetra ihany tsy maheno marary ny zaza rehefa tsabona général raha mbola zaza
Fa le izy ve raha ohatra zany zao ka misy mananjanaka sima de inona ny tokony ataony raha ohatra ny hoe te anao an'le fitsaboana araka ny tenenao to io kosa angamba tena tsy possible mihitsy anaovany dokotera tena amin'io e ie misy larana azo antsoina raha ohatra ka misy sima ny fianakaviana na ny zanakareo na ny manodidina anareo an afaka teneniko eto ve 034 30 807 64 de afaka miantso foana zany na amin'ny fotoana tsy fanaovana mission arany satria misy torohevitra tokony atoron'ny olona raha hoe voateraka izy zao de mety hoe tsy mahay minono le zaza raha ohatra ka tsy ampilanja le zaza de misy torohevitra azo atoro anazy a satria raha ohatra ka tsy ampilanja na misy aretina le zaza rehefa tonga le fotoana afaka antidina anazy a raha vao tsy tomomba an'izay de tsy azo raisina izy akoatran'izay ihany koa rehefa tena tonga le fotoana hoe indroa isataona zahay no manao hetsika eto tsyetsika manao fantidiana eto Madagasikara de alohan'le fotoana anaovana fantidiana de miantso a izay avatỳ amin'ny opération smail miantso an'izay olona efa nisoratra anarana sy miantso an'la laharana anteneniko teo de rehefa tonga le fotoana antidina de misy fizahana ataony dokotera aloha jerena raha ampitsara ny lanjany jerena raha salama tsara izy jerena raha matanjaka tsara raha matanty anestezia tsara de amin'izay fotoan'izay zany a zay afaka didina de didina zay tsy afaka didina moa a de azavain'ny dokotera hoe inona ny antony a mety tsy mahafaka didina anazy raha tsy ampilanja izy de amena torohevitra ohatr'izay zany le hoe mandritra ny taona zay afaka miasa foana fa tsy hoe rehefa mandidy ihany fa le fahasimana rehetra zany afaka didina avokoa mety avokoa sa mety misy sokajiny hoe ohatra tsy haiko ohatrany hoe sokajy egu be de efa tsy mety tsony rehefa lehibe arakaraky le rehefa le tena lehibe le olona de tsy afaka indrindra fa ny lanilany tsy afaka didina tsony rehefa tena lehibe le taonan'le olona zany fa misy le asianan'le ohatra ny dentier reny solonify ohatrany solonify fa ohatra anapenana an'le lavaka ao zany de rehefa vita zay de ampianarina misy an'izany mihitsy ao aminay mampianatra miresaka mampianatra teny na rehefa lehibe ara le olona zay ny hoe ankizy matetika hitatsika fa na ny olondehibe koa ara zany de afaka mbola ampiana tsara ahafahany miaina tsara eo anivom-piarabelona ndra ny teny mihitsy teo hoe tsy alo vola fa mahamaimpona le izy ray manontolo mihitsy zany ray manontolo manomboka araka le nyteneny docteur sylvia teo a miantso ny marary zay rehefa manao mission de atsonay ry zareo a de amenay fotoana ry zareo ohatra hoe avy any afenaratsoa izy de tenenay hoe endraseo amin'ity toerany ity de misy tômôbila normalement tômôbila zay anay a makanazy eo na koa raha ohatra ka tsisy an'izay de tenenay ry zareo mandeha taxi brosy de mitondra tsy maintsy kosa mitondra tike zany satria remboursenay izy aveo de mahimaimpona ny sakafo ny toerana hipetrahany zareo mandritry ny tapabolana eo eo izy mijanona miaraka aminay raha ohatra ka voray am'la fandidiana mahimaimpona daholo zay miaramiasa koa zay amireo malala tanana be deaibe ny fiangonana ny olotsotra ny fikambanana ny orinasa de mbola miantso ihany koa zay ho an'ireo olona zay te anampy na ara-pitaovany zany na ara-potoana satria ila koa izahay mpilatsaka tsitrapo maro mandritry ny mission anankiray satria mission anankiray izahay mandidy ankizy maromaro tena eo amin'ny 50 eo zany vita ao anatin'ny une semaine de 1000 zay mpilatsaka tsitrapo anampy anay mandritran'izay mangataka koa izahay amin'ireo malala tanana anampy ara-tsakafo na hoan'ny ankizy zany na hoan'ny ekipa ara ny rehetrarehetra misy zavatra be deaibe ilainay de afaka miantso anay ry zareo na mijery amin'ny paginay amin'ny facebook misy hoe opération smail in madagascar de afaka hitany zareo ao ny detail zay averina kely farany angamba la numéro afahana la lahana tarbi afahana miantso ho an'izay olona any an-tokantrano any manaraka antsika 034 30 807 64 izay numéro zay ho an'ireo marary fa raha ohatra kosa misy ireo olona te anampy anay de afaka mijery mipaginay amin'ny facebook de manantonao a de anjaranay miantso an'zareo directement fa ilay numéro teo numéro vert moa izy io laharana maintso mahimaimpona mahimaimpona io numéro io raha miantso an'io zany nareo de tsy mandany crédit zany hoe nenareo zany a de mahimaimpona ny fiainana